Narabasika rehetra indray tompoko vavy tompoko lahy tonga soa to anatin'ny fandaharana aloresahana anao ny sehatra amin'ity alin'ny alarobia faraiky amin'ny 30 ny volana janoary 2023 ity. Somary avaka kely ny fandaharantsika eo amin'ity anio ity a, tsy lafin'ny politika loatra na hatevitra mety ny atao fandaharana fa fampahafantarana amin'ny ankapobeny izay tokony ho fantatry ny malagasy rehetra, indrindra fa amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra izay lalovantsika toy izao misy amin'izao fotoana izao. Atsaina mpanajana araka izany isika naraka hatramin'ny faritra ny fandaharana, fa mialohan'izay dia ampatsiahivina fa azosika atao ny manaraka an'izao fandaharana izao mivantana amin'ny pejy Facebook Record Madagasikara, dia azosika atao ny mizarana mametraka ny hevitrisika olom-pirenena ihany koa ao anatin'izay pejy Facebook Record Madagasikara izay. Araka nefa natsidika teo ary an dia ry zareo avy eo anivo ny BNGRC no ivahiny atao anatin'ny fandaharana ao amin'n'ity alina ity ny jeneraly Elak Olivier Andriankaja izay tale jeneraliny izany BNGRC izany no raisan'ny fandaharana aloresahana amin'izao alina izao. Miarabanao tompoko tonga soa to amin'ny plateauan'ny aloresahana eto amin'ny Record Madagasikara. Miaraba ny vahoaka malagasy manaraka an'izao fandaharana aloresahana eto amin'ny Record Madagasikara izao, ary miarabanao ihany koa madama Manoa amin'ny fanasana izay nataonareo. Sambako vao tonga eto amin'ity toerana mahafinaritra izay misy anareo ity, ny tenako dia arabaina manokana amin'izany ianareo. Ny antsonareo a dia namaly ny antso ny tenako, ary tsy afeniko fa sadaikatra ihany a, satria mety mbamona aminaina ihany koa ny olona mahita isan'andro indray ny taleny BNGRC, tale generaly BNGRC, nefa adidy napetraka le izy za tsy manao publicité akory ny tenako, nao publicité ny tenako zany na ny BNGRC, fa noho ny actualité angamba ny azontsika itenena anazy a, dia raha vao tsy mamalo ny antso zahay na any amin'ny birao io na aty aminareo io na any amin'ny kianja io a, dia ohatrany hoe tsy te hiaraiasa aminareo. Nefa tokoa tena misy ny zavatra tokony ampahafantarina ny vahoakako, dia mankasitraka mankatelina amin'ny fanasana izay nataonareo. Mankasitrana indrindra tompoko ny famaliana ny fanasana tokoa, satria fantatra izay fantatra ny andraikitry ny BNGRC amin'izao fotoana izao. Avy hatrany dia ho apetrako ny fanontaniana voalohany, satria voafetra ny fotoana irahantsika eto amin'ny fandaharana. Araka ny nambaranao teo, rehefa mivanim-potoana toy izao dia eno matetitetika isan'andro isan'andro ny fahitalavitra eny ny hoe BNGRC sy ny asa tanterahany, fa te hiverina mihitsy amin'ny fampafantarana ny olona hoe inona moa ny BNGRC a, rafitra eo anivon'ny iza ary manao inona eto amin'ny firenena. Marina tokoa no voalazanao Manoa. Ny antony ilazako fa marina dia betsaka tokoa ny tsy dia mbola mahafantatra loatra, fa efa betsaka ihany koa no mahafantatra na izany na tsy izany ara. Tao anatiny ataoko hoe telo taona amin'ny sesy na efa taona amin'ny sesy a, dia efa manomboka zatra ny olona tsy miaino fotsiny ilay hoe BNGRC fa inona ilay asa ataon'ilay BNGRC. Voalohany aloha dia direction générale izy io, zany hoe a tsy orinasa, zany hoe zany institution anankiray ao anatin'ny fanjakana na ataontsika hoe organisme de l'état angamba ny azo filazana azy a. Ny mpiahy anay moa dia ny ministère ny intérieur. Taloha izy io misy tantarany, 17 taona zao vao niova anarana hoe bureau national a, misana ny loza sy ny tandindozy izy, na hoe bureau national de gestion des risques de catastrophe amin'ny teny frantsay, zay moa no mahazatra antsika. Fa taloha ny foronana dia hoe le CNS, comité national de secours ny anarany, dia mivoatra ny taona, mivoatra ny zavatra rehetra, ohatra ny fivoara teknôlôjia ihany koa dia nivoatra le BNGRC. Tao anatin'izay fivoarana zay dia nivoatra koa ny asa zay nataony, satria raha tamin'ny fotoanandrony tamina hoe comité national de secours azy a, dia rehefa misy zavatra mitranga eto amin'ny firenentsika dia tonga io CNS io mitondra ilay ta hoe zay tsirambin'ny tanana voatsirambin'ny tanana na koa hoe vonjy rano vaky, dia tsy mahagaga raha mbola zay ny tena mifantoka ao an-tsainy malagasy, satria rehefa nivadika ao BNGRC ilay ilay CNS dia tsy navela akory izay hoe vonjy rano vaky ataon'ilay BNGRC zay, fa misy asa goavana mankadiry zay atao. Inona moa ny asa zay tena ataon'ny BNGRC? Inona marina le izy? Araka ny voalazako teo a, ny tsara amariko aty ambolony aloha a,
Oui, c'est la hypermia sanguzaise, c'est une des nuls, bien, je sais, de oui, Bureau national de gestion des cyclones. C'est ça, il est une catastrophe, une catastrophe de pluriel. Zanoué, il faut mettre Houlouza, Mitranga, et Madagascar, Naïnou, Kalouza, Mazavabé, catastrophe, les gens, dia, io, entité à la crayouna, institution à la crayouna, Mumsana, Anzani, gestion zany ni fiahina retraretra izay mety voakasika zany omeko anakiray izay dia lazaiko teo hoe ilay izy an tsy midika zay an fa najanona le hoe fanaovana voilà famonjena olona aingakaingana zany rehefa misy loza fa manana antsika ilay tao hoe rehefa mandeha ny fotoana ho a dia nanana ny Madagasikara nanana malagany malagasy ny politika nationale mifehy an'izany loza mety misy zany dia manana koa tsika rehefa nanana io politika io dia manana stratégie tsika zay annexé tamin'ny politique nationale de gestion des risques dia niasanay zany a dia azo lazaina anakiroa azo itenena anazy dia manao ny mise en œuvre an'la stratégie nationale zany hoe manao ny fampiarana anio stratégie zay ananan'ny Madagasikara io mikasika ny loza tsy ndoza voajanahary ihany averiko ty an tsy ndoza voajanahary ihany toy ny cyclone na ny inondation na ny ranobe zany na ny fa rehefa mety ho loza ho azavaiko ihany moa rehefa mandeha ny fotoanantsika rehefa avy eo an dia manao ny mise en œuvre an'io zay zay ny anankiray ny teboka faharoa azo ilazana azy ny asa goavana no ataon'io Bureau national io an dia ny fanaovana ny fandrindrana zany hoe coordination dia mety mipetraka le fanontaniana aorian'izay hoe inona zany le arindra na iza le arindra betsaka ny mpiantsehatra eto Madagasikara raha ny resaka humanitaira ao a ny ministera mety isan-karazany olazayntsika hoe ihany rehefa avy eo fa eo koa misy ONG eto Madagasikara ao ny agence ny onusienne na ny agence ny zareo nations unies zany firenena mikambana misy ny association sinsisa sinsisa ireny ny ataoko hoe partenaire classique zay miara-miasa amin'ny fanjakana amin'ny zavatra sehatra maro isan-karazany fa tsika tsy hitra amin'ny sehatra BDB zay mety hidirany ireny fa mikasika nyity hoe inona ny fandraisan'le bengerse sy ireo an atao hoe mpiara-nombonantoka ireo na ireo partenaira reo dia araka ny voalazako teo hoe ireo no arindra zay le valin'le hoe iza no arindra ireo no arindra ny fomba fiasan'ireo zany ny arindra tsipehiko foana ty rehefa misy ny loza handray ohatra anankiray tsika faran'izay mazava tsara ohatra zao an ny ainantsika tamin'ny taona 2020 an ny COVID-19 io dia loza nanerantany ary tsy afa niala tamin'izany isika teto Madagasikara azadino fa itsika hatramin'izao hatramin'izay nahafantarako azy a dia manana zany atao hoe ministera ny fahasalamana zany raha ny tena marina zany dia io ny ministera io ny misahana zay mikasika ny aretina rehetrarehetra fa zay le tenenako hoe ary tsy ndraiky foana hoe rehefa misy ny loza rehefa misy ny loza ary a na dia eo ilay ministera zay efa misy eo amin'la firenena dia zay ny asan'le birao zay ny asan'le texte manao fandrindrana zay zavatra rety mikasika anio COVID-19 ohatra tsika zany rehefa tonga ny anisan'ny fepetra zay napetraky ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana zany a rehefa misy ny olona ahiahina na voan'ny COVID dia ahiboka amin'ny toerana anankiray rehefa misy ny fahatongavana satria azadino a namerina ny olona tsika satria ny firenena rehetra samy natahotra daholy dia zay tratra tany nanao mission na nandehananao vakansy na ohatran'izany a rehefa tratra n'le fidiny le frontiera atsika dia tsy afaka niverina taty dia matahotra ny olona aa dia nisy fanarahana iraisam-pirenena tamin'ireny dia hoe alefaso aty aminay ny olonanay na ny any koa nangataka hoe aleo zay maty any anytanindrazanay raha sanatriaka ho maty any dia nisy fandaminana natao dia tonga reny olona reny araka ny voalazako teo rehefa tonga teny vato izy a dia nahiboka amina hôtely nahiboka fa tsy mahazo makany amin'ny fianakaviany mihitsy mahandro maromaro mihitsy no nanaovana an'izany dia zay le zavatra arindra
na de ayo ary zany le aretina amin'ny maharetina azy azadino fa tafitra ao anatin' izay misy ministera maromaro ohatra fotsiny raha ohatra ka tongeny vato le olona handeha ho ahibokitsika tsy maintsy misy fiara hitondranan'izany miala amin'ny roplanina izy zany hoe efa tafitra ao anatin'izay zany a ilay ministera en transport ohatra ihany koa tsy teneny tsony moro zareo ministère en santé hoe mijery ny toepahasalaman'la olona vao tonga eo sy ny sisa sy ny sisa iza ny voa iza ny tsy voa avy any amin'ny tany an-danany eo ihany koa ny olona rehefa tonga any satria alaim-panahy foana tsika olombelona amina zavatra ohatra antony ary tsy tiatsika le hoe teriterena dia rehefa tonga izy any amin'la toerana mahita fika foana ozy izy mialatsiana amin'la fampiasana an'la teny ialana ao amin'la toerana nandeha nametrahana azy fa mandeha izy mirenireny eny dia misy mahatsikaritra ireny dia tsy maintsy samborona ireny olona ireny a dia averina any amin'la toerana fiboana zany hoe zany a tafitra ao anatin'izany koa ny zareo ao ampitandro ny filaminana nefa ny mpitandro ny filaminana koa tsy afaka hoe hotondroina fotsiny hoe resambory dia andeha hoentina hiboka fa tsy maintsy misy taratasy mazava tsara hoe ahoana ny hafahana requisition ve zany sa autorisation ve zany sa iny avy amin'ny ministera zay afaka manao an'izany izany afaka manao an'izany ny ministère en justice manao an'izany ohatra fotsiny zany resako rehetrarehetra fa be deaibe ny ministère voakasika zahay lay teneniko hoe mila arindra izay rehetrarehetra zay dia toy izany ihany ko a raha ohatra ka ino moa resaka aretina iny fa itenenako fotsiny la tena asan'la bergersin rehefa tonga eto ireo mpiaramolantoko amintsika dia manao izy ny fangatahana any amin'ny bailleur ny tsirairay avy dia miteny izy hoe a misy olona nona any atsimo ka andao fa mangataka volany amin'ny bailleur izy a re daholo ny prouve fa tena sahirana ny asa satria miara-miasa zahay ireo a dia manana donnée be deaibe misy document be deaibe dia reny exploitevany a dia angatahany financement ny amin'ny bailleur zay misy azy dia tonga la financement avy any dia za tsy alonina inona ty na ong io na agence na inona fa ataoko amin'ny ankapobeny la izy dia rehefa tonga ohatra hoe ny anina anankiray ohatra hoe any anarany ohatra hoe association io na ong io na agence nations unis io granta ohatra hoe bon mahazo zahay fa matsimbola dia ny zone d'intervention nay na hoe toerana hahafahanay miasa dia ao amin'ny fatra anankiray atao hoe ampanie ohatra ohatra fotsiny zany dia hoe ao ampanisy zay ny miasa dia misy koa ny anankiray ato mety association koa io mety tsy fantako agence mandeha koa izy any amin'ny bailleur dia miteny koa izy a dia mahazo ndray izy dia aiza ndray la toerana mbola ao ampanisy ihany koa ohatra manao sady dia nefa misy toerana ohatra ka tokony anaovandry zareo an'ilay asa zay ataona la activité nefa tsy inona ty tsy ao anatin'ilay ao anatin'la bale financement zay azy dia tsy manaiky an'izay ny fanjakana iza moa ny tompony andraikitra an'izany zany voatendry teo dia nampanatsoko reo tsy mety zany fa misy rafitra mipetraka eto Madagasikara aoka ny rehetrarehetra hanaraka an'io fa maninona amin'ny toerana anankiray x zay ao daholo nareo mivangongo nefa ao amin'ny ygre zay mitovy ihany fahavoazana fa tsy misy nampiara-nombonatoko anankiray ara miaso amin'ny faritra io dia manaiky an'izay fandamina an'izay zareo rehefa mazava aminy zavatra ohatrohatra an'izany a zay le atao hoe fandrindrana iza no arindra dia inona no arindra dia zay zany a no fanazavana hoetiko raha mikasika ny bergersin manokana goavana dia goavana ny andraikitra ny bergersin zay nambarany andriamatoa le general rehetra teo zay a satria naaretina naloza voazana ary a rehefa mety ho karazana loza dia voasahana ao anatin'izay ny bergersin resaka mikasika ny stratégie nationale tsika teo andriamatoa le general ny amin'ny hoe fanatanterahana ny osy ny fandrindrana an'io no tena asanareo a ohatrany ahoana moa zany mety manitikitika ny olona any iza no mandrindra ny olo stratégie nationale zay tanterahantsika efa nyvaliako le izy teo fahazavaiko tsara ihany a ny bergersin ny manao nyfandrindrana fa ny mety fipetraka la fanontaniana angamba dia hoe inona le stratégie ny stratégie a dia manana io tsy afaka iampitena ny bergersin hoe ny bergersin nanao stratégie ny acteur rehetrarehetra zany hoe ny mpiantsehatra rehetrarehetra dia namolavola an'ilay stratégie dia iny natolotra ny fanjakana dia ny fanjakana no mahita hoe ity no mety ity ny tsy mety dia manana antsika ny atao hoe
plan de contingence aorina le stratégie zay napetraka ny stratégie zay napetraka aloha dia misy an'ilay teo hoe cycle GRC tsy ampianatra akory ahy eto fa mba tsara ihany koa ny afantaran'ny olona an'ilay izy a misy an'ilay teo hoe cycle GRC io cycle io dia ohatrany cycle rehetrarehetra ihany a miodina ohatrany ina moa zany ny anany famantaranandro ina moa fiteny an'ireny ny fanjaitra ny famantaranandro miodina ohatran'izay ilay izy dia raisintsika ohatra hoe roa ambin'ny folo eo zany ataontsika hoe choc anankiray zany hoe katastrofe io de rehefa miodina le famantaranandro a de mandeha amin'ny un izy na hoe à une heure de rehefa mandeha de deux de trois de miodina ohatr'izay mandra-patonga andray am'le amin'ny roa ambin'ny folo de mitovy amin'izay koa la cycle GRC misy étape maromaro a tsy maintsy iodinany foana na tiana na tsy tiana inona ary zay zay le stratégie napetraka zany inona zany io rehefa misy choc anankiray dia miodina iny inona ny ataon'iny ampirenin'ny choc iny dia tsy maintsy misy ny atao hoe réponse aux urgences io le lazaiko teo hoe le vonjy ranovaky na tiana na tsiana tsy maintsy mandalo amin'io mbola lazaintsika iy zany manao an'izay fa tafitra ao anatiny aloha ny bien GRC vita zay a de mikisaka iny mikisaka le fanjaitra ny famantaranandro de makeo amin'ny toerana anankiray izy a zay atao hoe tafiditra atsika ny amin'ny relèvement précoce na le hoe résilience ihany koa zany hoe zany a ny tena natao activité tao anatin'ilay étape voalohany le famonjena mety simba ny tranon'ny olona tsy misy nipetrahany na nafindra olona re olona reo tsy maintsy omena sakafo reo tsy maintsy ahafahany miaina ao anatin'ny toerana nametrahana azy io zay le famonjena aingana zay tsy maintsy natao de rehefa nikisaka iny efa nanomboka efa miaritra ohatra hoe ohatra resaka inondation tenentsika tondradrano na ny cyclone rehefa lasa cyclone nge mandralo ny roa andro farafabetsany de lasa izy e fa nitakaitra navelany betsaka de efa afaka mivoaka ny olona efa manomboka izy manambomboatra ny trano mety zay zavatra tokony ataony rehetrarehetra dia zay am'izay le hoe relèvement précoce ampiakarina am'izay le olona iverina averina tsikelikely a am'le fiainany andavanandro zay le fiodinana faharoa zay de zay le resaka la stratégie mankotsika eo de rehefa mandeha iny a de mandeha iny de mandeha eo amin'ny verina amin'ny atao hoe développement indray a efa ny fanjakana iny ohatra tapaka ny lalana zao zao tapaka ny lalana nakany a dianasa sofia tsy tadidiko izy iny dia misy vonjy ranovaky natao ao tsy maintsy ampoizin'io lalana io satria zay mitondra zavatra nakany any sambava raha tsy mitoy io nefa ny toromariko nomeny fanjakana anay farafahatarananareo farafahatarana 72 heures tokony tonga amin'ny toerana zay azo alehana tôbilany any donc tsy maintsy namboarina iny lalana iny zay le premiere étape natao de ny travaux publics de io misy fandrindrana asa atao miaraka amin'ny bien GRC dia rehefa avy eo aty am'la développement amzay azo nandehanana iny fa tsy vita le lalana zany hoe mbola tapaka ihany lafa mety nanao déviation ve izy sa nametraka pont modulaire ve izy tsy fantatro zay zavatra nataony teo fa rehefa avy eo a izy izy ny fanjakana hoe misy lalana tokony atao goudron ny ary misy tokony atao ohatran'izao ny ary tokony hovaina le pombele ao ohatra zany de zay le développement miodina foana averiko indray a après n'le choc ndrakeo amin'ny réponse urgence tsika de nakeo amin'ny résilience tsika na le précoce de nakeo amin'ny développement tsika de miodina ndray iny de makany am'le mitigation eo le tena manomboka la stratégie satria ny stratégie napetraky ny fanjakana de zao rehefa nijerena ny zavatra rehetrarehetra ny ainana bebe kokoa ny vola lany raha ohatra ka aprena choc vao miasa ny fanjakana toy izay hoe efa alohany avian'le le zavatra anankiray a no miasa ny fanjakana dika amin'hoe fanjakana de averiko foana fa anisan'izany ny bien GRC dia zay zany le stratégie natao zany ny amafisina bebe kokoa lay cycle manaraka manomboka eo ny mitigation iny amin'ny teny frantsay a dia tsy de hitako tsy haiko loatra ny mialatsiny fa sa sarotra be ny mandika azy mandeha ny mitigation misy activité atao io le hoe mandeha manao sensibilisation zay le teneniko hoe marina n'le teninao hoe rehefa tonga ny cyclone vao hitany bezay satria iny ny actualité manko fa miasa foana zahay mba tsy hitenenako hoe 365 sur 365 ataovy moin fotsiny ny feria rehetrarehetra zay ihany zay ny tsy miasa fa ny akoatran'izay zay de miasa ao anatin'izay le mitigation de ao anatin'le mitigation io zany a dia betsaka ny zavatra atao misy activité ao efa misy service mikasika an'izany ao misy direction mikasika an'izany de mandeha
mamerina le zavatra retraretra hoe satria ambolana maro tapiteneniko reo fa tsy hoe rapitso dia afaka pitso dia ana fa ambolana maro mety efa miaina amin'ny fiainan'ny olona efa miverina amin'nylaonina dia mandeha le mitigation mijery hoe inona zavatra tsy mety dia eo izy manao fampifanana ny olona hoe ahoana rehefa misy loza anankiray a inona ny fihetsika tokony atao rehefa na ny manam-pahefana koa a omena an'izany formation zany fa tsy ny vahoaka ihany dia rehefa miodina iny a dia makao indray izy après n'le mitigation dia makao amin'ny prévention avy eo dia makao amin'ny préparation dia miverina indray eo amin'ny catastrophe dia zay le cycle feny zany raha metraka ny stratégie izay nananantsika amin'izao fotoana zao a dia aleo tazomina ilay teny filamatry ny ben gerge zay tsara fiomanana tsy tapony loza ankasitrahanao tompoko namany an'izay fanontaniany izay a araky nambaratsika teo tena goavana ny asan'ny ben gerge atreto ianao no tompony andraikitra voalohany tantana n'izany rafitra izany a afa-po ve ianao amin'ny fomba fiasan'ny ben gerge sy ny asa vitany ben gerge amin'ny fiatrehana andreo loza izay mitranga eto amin'ny firenena na eo aza ny ataontsika hoe mety ho karazana fanakianana sy ny sisa mandeha eny atsifatsifany iny tena mamela ahy ianao raha tena valiako amin'ny kitsipo ianao tena afa-po tanteraka valiako ny antony ny mahafa-po anahy a rehefa tsy fantatry ny fanjakana ny asanao dia tokony mihevitra teny ianao hoe misy zavatra tsy mandeha o le zavatra nyrasan'ny fanjakana aminao a tsy arakarak'izay no valiny entinao za tena samytany aminao namana manoa a tsy hoe akory zany tena mahay na zany tena nampiroborobo ny ben gerge fa ny asaiko miteny an'izay fotsiny dia zao betsaka ny zavatra ny ova tao anatin'izay nanao daholo ireo lehibe teo alohako rehetrarehetra nanao zay azony natao fa za koa mba manasa anareo atao amin'ny rekord mba makanisa koa makany amin'ny ben gerge dia mba afaka miteny aho fa mety tsy dia latsa-danja amin'izao koa ny ho hitanareo ao a ny tiako tenenina tsy zahay kory no hoe no tena navitanininina fa hoe ny fahafantara ny fanjakana ny tena antom-pisihany io zavatra io io institution anankiray io sy ny fahitana alazay asa zay ataony ben gerge de io izy hoe mila ampina renforcena io amin'ny lafiny rehetra eny fa na ny tontolo ny zavatra iainana fotsiny any brao zany dia ino koa moa anjaran'izay olona napetraka teo no manatanteraka an'izay vinavina sy zay eritreritry ny fanjakana zay ray zay afa-po a satria rehefa misy ny loza eto Madagasikara zany tsy misy zavatra ho afeniko ary tsy atahorako ny miteny an'ity fa na amin'nyroa maraina dia miantso anany filohan'ny repoblika miantso anany prime ministra itenenako amintsika zany fa hoe tena hoe mahafantatry ny lanja n'ilay rafitra zay napetrany dia manana sosi amin'ilay vahoaka zay misy iza nefa nametrahana an'izay mafy be ny andraikitra iantsoroana tena tsy afenina zany araka ny voalazanao teo betsaka koa ny kritika fa tsy mampaninina anay ireny vao mainka tianay satria ahafahanay foana ny manatsara an'izay ho avy zay ny faharoa ny fahatelo farany afa-poa satria ny zavatra vita zavatra hita no andrefesan'ny olona ny zavatra ataony rafitra anankiray tamin'ny taona 23 iny a raha tsy diso ny fitadidiako firenena 8 eo eo no tonga teto Madagasikara ijery izany hoe manahoana Madagasikara rehefa mifehany zany loza izany tsotra ny antony fa nesesy be ny rivodoza teto Madagasikara fantatritsika moa averimberina foana zany na ny ankizikely any ampianarana ny amin'ny cgr fa mahafantatra hoe nosy Madagasikara dia marefo amin'izay position géographika zay misy azy zay a indrindra fa eo amin'ilay resaka cyclone sy ny resaka ranobe dia ny ohatra mivantana ary mivaingana vomafitsika tamin'ny batsiray vomafitsika tamin'ny fredi zay namely indroany Madagasikara nandeha izy dia niverina firenena anankitelo be zao tonga dia nasiny ray mandeha
tao anatin'i Mozambika, tao anatin'i Malawi, tao anatin'i Madagasikara. Rehefa jerena ny rafitra ireo, ny bilan azafady, ny takaitra navelany, nefa taty amintsika izy niditra voalohany zay vao nandeha nankany, dia raha ny tokony ho izy, tokony itsika ny firenena ary mbola liverina indroa izy no tena tokony firenena faran'izay vo indrindra raha oharina amin'ireto. Fa rehefa nijerena ilay bilan, nisy tokoa ny maty, nisy ny tsitapopoka, nisy ny fahavoazana ara-potodrafitra asa sy ny sisa sy ny sisa. Fa tena mbola hoe azo, mbola azo inamoreny fiteny an'izany hoe azo iafina raha oharina tamin'ireto firenena anakiroa. De gaga sy talanjona ny erikitra rehetra, dia tonga manontany fa inona ny nataonareo. Zavatra anankiray monko rehefa tonga tao amin'io Bureau National misanaloza sintadizoe ny tenako an, zaho moa miaramila araka ny fantatrareo, misy ny miaramila rehefa ohatra ka miatrika ady anankiray a, dia tokony manana zany atao hoe centre de commandement zany. Io zany a ao ny hafahanao manao ny stratégie rehetrarehetra hoe atao an'izao ty a, misy aizany, misy ny ennemi, inona ny tokony atao. De zay nataoko hoe loza io, dikan'izay manana ennemi tsika, de tokony hanana tsika ny atao hoe centre de commandement. Fa humanitaire moa ny resaka eto de tsy de tiako loatra zay nampiasan'izay terme na mot anankiray hoe commandement zay, satria fandrindrana no atao ao fa tsy fibaikoana. De zay nahatonga anahy hoe ovaitsika le anarany de ataotsika centre de coordination. Dia rehefa natao zay a, io no nentina ny ady nanaovana an'izay rehetrarehetra zay. Soraka tonga ny fanjakana zay tena nanampy de nanampy ny BNGRC sy ny mpiara-nombonantoka, satria ny fotodrafitra asa, satria zay tsy manana toerana goavana be, io ihany no atsaraina. Dia nanana ny centre de commandement izy, centre de coordination io tsika amin'izao fotoana zao. Rehefa misy loza de tonga ao daholo ny mpiantsehatra, ao mitady ny stratégie, ao mitady ny fanapaha-kevitra sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. De zay ny amaliko anao hoe afa-po ve anao, satria ireo no andrefesako azy, afa-po a tamin'ny asa zay natao, satria io ny vokatra, afa-po a satria tsy mamela anay io rery ny fanjakana ao anatin'ilay asa zay tao. Marina fa rafitra anatin'ny fanjakana zahay a, ny BNGRC, fa tena mahatsapa hoe tena raha vao misy de eo foana izy manampy, inona tadiavinareo, inona ny tsy ampy, inona sy ny sisa. Zany hoe mba tsapany mpitondra antsika zany hoe ny fisian'ilay BNGRC. Araka le farany teo le teboka fahatelo, ny firenena any ivelany mandeha mbaka makatahaka antsika ty, hatramin'ny ry zareo amin'ny Union Africaine tonga teto a, nitsidika ny Obrao io tonga teto nitao amin'ny SADC, satria tsika tafitra ao anatin'izany mambran'izany anina rehetrarehetra zany. De tiako tenena amintsika zany hoe zay no mahatonga anao hoe afapo. Zaho tisanjato aloha tsy misy e, satria zavatra tsy ho possible mihitsy hoe afa-po zato isan-da, fa apa-po ianao satria mivoatra araka ny tokony ho izy a, araka ny nametrahana azy a ilay Bureau National misanaloza sintadindoza. Fantanina mifampitohy amin'izay ihany andry matoto ale jeneraly hoe marina fa marobe ireo sehatra voakasika rehefa miresaka mikasika an'izay hoe fandrindrana izay isika, satria mandrindra ny tena asa ny BNGRC araka nambaranao teo. Fa na izany aza manana ihany koa ny BNGRC andry ataontsika hoe fitaovana eo ampelatanany ahafahany miasa sy ny olona eo ampelatanany ahafahany miasa akoatran'ireo hoe ministera na rafitra hafa mety voakasika. Raha amin'izay lafiny ara-pitaovana sy amin'ny lafiny ara-kolona izay a, manahoana ny ataontsika hoe fahafaha miatrika ny BNGRC andreo karazana loza na voajanahary na tsy voajanahary mety izay? Tsara fipetraka ny fanontaniana. Resaka aloha ny ara-kolona manerana ny Madagasikara miaraka amin'ireo point foco fazavaiko ihany koa mikasika an'io a, tsy ampy roanjato akory zay, manodidina eo amin'ny farafahabetsany angamba telopolo na efapolo amin'izato olona manerana ny nosy, raha tena hoe le BNGRC mihitsy. Fa kosa misy rafitra napetraka ary mbola ao anatin'ny fivoarana tsika izao a, zay le teniko hoe afa-po satria mivoatra araka ny fieritreretako azy ilay BNGRC. Amin'ireo olona efapolo amin'izato ireo, mazava be firy ny superficie ny Madagasikara tsy avoasana na ny eto Antananarivo fotsiny ary tsy voasana zany. Fa misy rafitra napetraka eo a, de ino tanterahana, de ino no ampiasaina? Azavaiko aloha ny tenenako an'izay aloha a, tafaresaka tamin'ny mpitondra antsika ny tenako de hoe zaho hoe tena raha mety a
aleo décentraliser no ibenjase tonga dia nanaiky ny fanjakana raha natadidintsika heritaona lasa na roa taona lasa zay a nitokana tsika ny bureau territorial la moa ny fiantsoanay azy ny bureau territoriaux anakiroa tany Mahajanga sy tany Toamasina nareo mpanao gazety mety manana an'izany archive zany nareo ny filohan'ny repoblika mihitsy nandeha ny nitokana andreo zany hoe inona tiako tenenina resy lahatra ny fanjakana fa hoe tokony décentralisena bengerse ary mbola mitohy zany amintsika miteny zao raha ny fahalalako ny sorabola mety koety ny bengerse miatrika ny asa zay ataony dia tafiditrao a ny fanapartahana ny fanamboarana andreo brao zay everina any amin'ny faritra tokony hanasiana an'izany tsy mora zany ezaka zany a ary eto mbola manamafy an'la teniko teo a ny hoe ny fahafantaran'ny fanjakana ny fahatsapahan'ny fanjakana fa misy brao anankiray a zay manana asa mankadiry a ka tokony ny filana mety ho atao aminy a dia atao ampiny zay zany a ny mikasika an'io fa le rafitra zay napetraka dia manana antsika structure zay comité no anaran'izy io mikasika ny GRC ireo comité ireo a dia napetraka isaky ny rafitra zay misy eto Madagasikara misy ny faritra misy ny distrikta dia misy ny commune dia misy ny fokontany ny aty ny fokontany nantsoina hoe équipe ny anarany fa amin'ireto anankefatra voalazako teo ambony ireo dia comité sanakitelo moa zany commune distrika région comité ny ao anatiny io dia ny ny lehibe ataoko hoe mitantana an'io comité io zany a dia ny représentant de l'état zany hoe raha any amin'ny faritra izy a dia ny préfet raha ohatra ka any amin'ny distrika izy a dia chef distrika dia élu moa ny maire fa ny maire no mitarika ny comité ao anatiny io dia izy le mpikambana ao anatiny ny service déconcentré rehetrarehetra ohatra ny eto Madagasikara ohatra ny eto Antananarivo ihany zany fa aty amin'ny national moa ny aty a dia misy manana atsika an'ireo karazana olona rehetrarehetra ireo a an'io comité io ary azadiny fa tsy ny tale generaly ny bergerse ny président national ny gerse a fa ny premier ministre lehibe ny gouvernementa dia io dia zay mahatonga anazy a tena rehefa misy fivoriana atao ao tena izy mihitsy any ny tonga ao e i premier ministre mihitsy ny tonga ao miaraka nyvory amin'ireo inona ty zay koa manko mba angatahako ivavahako amin'andriamanitra satria matetika rehefa misy fiovana satria tsy misy olona mipetraka amin'ny toerana anankiray manavao an'le asa izy mety tsy tafiditra ao anatin'le passation encore hoe rehefa misy ny losa dia ianao tokony mandeha mankany amin'ny bergerse indraindray tsy voateny ireny fa ny premier ministre amin'izao fotoa tsy anao dokam-barotro azy a fa zavatra misy ny raha zay tsika eto a tena hain'le rangahy iny tena efa zatra izy zany tefa zatra indraindray rany rehefa variana dia manontany izy fa aisinareo bengerse fa manina reo tsy mampivory satria misy an'la plateforme anankiray atao hoe krika zay manko any dia zavatra ohatran'zany zany dia efa manome hery anao hanao an'le asa hoe fa misy balizy sahady ianao amin'izay ao anatin'izay inona tsetsetsehatra ihany fa iverenako le resaka teo zany a dia zay zany no zavatra misy zany hoe io brao io zany a le isan'le olona zay le izy tsy ampy fa reo rafitra reo représentant de l'état reo a no sobitenan'ny bengerse any amin'ny toerana rehetrarehetra ary reo tsy karamaina zay mbola manana tambo karama ihany ny anay manko a eo ny karamako maha jeneraly ah ohatra dia kely fotsy no vola raisiko amatale jeneraly ah zay tokony atao zany ny anina dia hoe raha ohatra ka tsy ampy dia ampiana kely amin'izay tokony matale jeneraly ah donc hofeny zany raha zay ny arak'olona aloha zany dia mandeha io rafitra io mandeha io efa mahafantatra an'izany vao teo tsika nresaka tamin'nylehibe nareo hoena sendra nisy cyclone izy izy dia tany Morondava dia jereko izy tsisy olona mihitsy mandeha nytanàna satria efa rode le rafitra efa tenenina hoe bon zay le tena raison d'être n'le centre de commandement le centre de coordination ao ny anaovana ny fibaikona ao ny anaovan'ny fandrindrana miteny hoe mampivory ny bengerse tandremo a raha ho maso zao ny fitsipika efa napetrakitsika jereo ny olona
Sazio raha tena ilaina. Zany manko tezitra aloha rehefa miteny an'izay, ny anao sazo foana, ny anao sazo foana. Ny malagasy efa tsy mandahitra amin'izany ny zany tena mialatsiny aho fa aleo ny realité ny tenenintsika eto hoe efa tsy mandahitra zany hoe fanentanana ny olona zany. Tsy fantatro moa ny antony fa rehefa sazinao izy dia mba farafaharatsiny zany dia zay. Zay aloha ny resaka arak'olona eo amin'ny ara-pitaovana. Vao niditra tao a dia nantsoy ny filohan'ny repoblika mihitsy hoe inona DG no fitaovana hoentinareo miasa satria mafy ny asanareo fa tandremo a matoa antsony ianao a dia anatanteraka ny toromarika rehetrarehetra dia teo dia nitanisa zavatra be dia be anisan'izany reny vedetra rapide anankiray ohatra inona ny vidiny ireny a lafo be dia lafo be ny zodiaka reny fitaovana ohatrany hoe fanapahana tronçonnaise ohatra ny be dia be ny fitaovana hoentina mamonjy olona dia inona tena nanampy ny vidiny fanjakana satria rehefa nanontaniana hoe atao inona moa zany ireo dia araka ny resantsika teo hoe be dia be ngeza be Madagasikara monsieur le président ka raha ohatra ka eto Antananarivo ihany misy fitaovana raha vony any Mahajanga na vony any amin'ny tsy fantatro any amin'ny toerana lavitra be any mety ho tapaka ny lalana aty ve tsika vao hitondra vedety mandeha makany ohatra dia rehefa tsara mazava ny fanazavanao dia manaiky ny fanjakana dia ny vidy izy dia ireo toerana everintsika hoe misy renirano ka mety izy tondra drano dia nametrahantsika vedety isanisanisany eto a dia manararaohatra miteny an'ity satria isaky ny nareo mpanao gazety miresaka amiko dia averiko foana fity ity resaka ataoko ty ho andreo namana mpiaraka miara-miasa amin'ny BNGRC ny mahasarotiny amin'ireo fitaovanareo fantatro loatra manko hoe ohatrina ny vidiny zany satria raha ohatra hoe ty famantaranandro anaovako ty zao i manoa raha ohatra homeko anao fotsiny ity tsy nisy volanao niala taminy na rahapitso ty very dia tsy raha rahinao akory iny tsy fantatro ny sarobidiny fa raha ohatra ka nisy volanao niala tao anatiny tena ozinao tena very rangany fa mataranandro dia mitovy amin'izay ihany keo ary mampalahelo ary eo ny tena mahasarotiny ahy fananam-panjakany io fananam-bahoaka io tsika rehetrarehetra dia samy mandalo eto avokoa ary la zavatra tombontsy hiombonana no nanaovana an'io ho famonjena ny fiainany havantsika ny prairamintsika dia zay ny tena mahasarotiny ahy na amin'ny fikojakojana zany na amin'ny fampiasana zange amin'ny mahatale jeneraly ahy dia mety mba afaka ihany a mba manana fianakaviana dia mba tehitsangatsangana dia mba hoe andahora nga mba makavedety anankiray ao amin'ny BNGRC dia fa tsako zany ary tsy anao an'izany a mba hitenenako hoe tokony samy sarotiny tsika satria tsy natokana ho anahy ny zavatra iny fa natokana ho famonjenan'ny olona natokana ho famonjenany mpirairamintsika ataoko parantezy kely zay satria manararaotra ihany a fa amin'ny fotoana ohatra antony a dia anararaotana zany mba mesazy kely zay atao fa iverina amin'le hoe zay zany amin'ny resaka ara-pitaovana zay zavatra nangatahnay aloha atreto a dia nanao niezaka be dia be ny fanjakana ny fanomezana ary tsy ireo ihany tsy ny fanjakana ihany fa eo ihany koa ny mpiaramonatoka mampiasa teknôlôjia de pointe be dia be tsika raha omeko ohatra fotsiny ianao a ohatra zao tamin'izay nampiasaintsika tamin'ireny oranandro be tsy voateo any fa tamin'ny cyclone le tenecle freddy sinysisa sinysisa ao amin'ny BNGRC ao amin'ny brownao izahay no mahita ny fiakaran'ny rano a any amin'ny betsiboka sy ny karazana iny dia eo zay miteny hoe aingakaingana ry chef districta esory daholo reo olona mana i mbola lavitra be io rano io a dia efa hitanay tena hoe en temps réel avo amin'ny BNGRC amin'ny alalan'ny écran ny tiako tenena efa mampiasa an'izany fitaovana zany tsika ny drone sinysisa sinysisa moa tsy natao fefy fotsiny hoe akana sary fa efa misy teknisiana ary nanaovan'ny fanjakana investissement goavana mihitsy a ny fanaovana fanofanana teo ihany koa moa ny mpiaranomonatoko fehezoko zay rehetrarehetra zay ny feny zany a arak'olona dia tsampy dia tsampy ny BNGRC fa nisy rafitra napetraka mba hiaccompagne an'izay mety lacune na zay gape mety hisa zay a zay misy zay amin'ny fanatanterahana ny asa eo amin'ny ara-pitaovana ny ampy aloha sarotra ny mandainga tsy manana afa-tsy camion zay a anankenina angamba zay eo
manerana Madagasikara ny fandresantsika dia manansatra ny fanaizana tsany atreto aloha mbola afaka miteny hoe mbola afaka miasa ny BNGRC mbola mahavita ny adidy apetraka aminy BNGRC raha nanaraka ny fahita lavitra anareo ny andro rafa andro ratsy tany avaratra même pas 72 heures aza defa tonga any mitondra ny fanampiana sinsisa sinsisa fotoana marana antsika azahady fanontaniana farany andriamatodale jeneraly satria tena efa fohy ny fotoana tsy maintsy apetraka any ity fanontaniana defa naverimberinao ombienombienatra ny ampiandohana azy ny amin'ny hoe fandrindrahana ny asan'ny BNGRC mikasika an'ireo fanampiana satria rehefa misy ny loza na voajanahary na tsy voajanahary ny tranga izay atrehantsika misy an'ireny karazana fanampiana ireny a ary dia matetika ihany no hoe tsy maintsy angonin'ny centralisena eny anivon'ny BNGRC izy ireny a ahafahana mandrindra ny fizarana azy fa ny tena fanontaniana dia ny apetraky ny olom-pirenena ny amin'ny hoe azo antoka ve fa tena tonga ny amin'ny ilana azy a ireny fanampiana ireny tompoko ya tsy maintsy hamaly foana hoe tonga iny nefa tsy vitany hoe famaliana an'izay no marina ny ady tsotra taloha ary fanazoanay fanakianana tamin'ny fitolam-panjakana io satria manana fetokisana ny tena amin'ny mpiara-miasa any amin'ny manodidina indraindray tsy araka ny asa aty Antananarivo dia alefa any amin'ireo mpiara-miasa voalazako teo ireo hoe zao a nisan'ny fahavoazana atya satria io fanomezana sakafo koa manko misy kajy atao izy io satria everina zany tokantrano anankiray misy olo anakidimy de firy isan'andro tokony hoan'ny olona io inona daholo matetika moany antsika de eo mivoamaina de vary a dia menaka zay zany amin'ny akapobeny rehefa misy ny siramamy de asiana siramamy rehefa misy zavatra hafa misy paty misy anina de omeny reny eo koa ny kojakoja mety hoe andakozia fa ny tena basy zany de resaka sakafo zay dia taditiko tsara mihitsy a nisy fotoana tena interpelle ny BNGRC tsy tonga ny fanampiana na koa tonga fa tsy araka ilay olona nahazo no na ny quantité zany a na ny isan'lay olona na le olona tena zay vulnérable de tena ndray fanapaha-kevitry ny tenako amahatompona andraikitra voalohany ho izy a hoe manomboka eto na aiza io toerana io na aiza io toerana io tsy mizara ny sakafo raha tsy misy olo tena ny BNGRC ny ao de raha mahitinareo amin'ny fahita lavitra misy mandeha moto misy mandeha tongotra misy mandeha lakana mandeha amin'ny andro alina mandeha amin'ny andro atoandro miaraka amin'ny vahoaka dia ny BNGRC mihitsy no eo mahita an'ny zavatra taraka zavatra anankiray ianao a satria efa marina ny fotoana atsika zavatra misy ity a za tsy mamorona ny fotoana tsy adidiko la taona ary tsy adidiko la rivodoza mahamenatra ty a nandeha zay tany a akaiky sainte marie angamby izay sainte marie de sinda tafaraka tamin'ny atao premier ministre mbola io premier ministre miaraka amintsika io miaraka taminy fa jereo nge le mentalité atsika satria nakataka zay ny fomba fiasan'ny présidence satria ny zavatra tsara ialany ataka foanae alaina aloha ny listan'le olona iza daholo le olona mahazo fanampiana de aholona fomba fizarana an'io de efa apetrapetraka le izy a hoatranyireny miaramila milahatra reny de tonga fotsiny le mpisitraka tonga de omena le zay zany ary hita hoe mahomby le izy zay no natao a inona ny zavatra nisy nefa fantatry ny olona tany mihitsy hoe prime ministre mihitsy ny tonga any a de nisy ecole zay moa teo de devant ny ecole teo le natao le fizarana de za efa mailo a jerevako ny saiko diagonalement ohatran'izao zany le zavatra ozaraina za hoe tena ireto ve le izy de nivadika atao ambadiky l'ecole ka efa lasa efa bataina efa akanakoany zany hoe ho bataina fotsiny rehefa avy eo tezitra moa de nanao tatitra tamin'ny prime ministre de tezitra ny prime ministre fa izy moa tsy nanasazy tsy nanina fa hoe averena eto daholo io hitanareo am'izay le toetsaina tena tsy matahotra an'andriamanitra nefa ny olona manao an'izany a manankohanina nge le olo le de ina moa zany mahatonga anay tantaran'izany hoe arak'le voalazanao
mety tsy mamorona ny olona fa mety marina zany a dia zay nandraisanay hoe manomboka eto ary a dia aleo itsika mihitsy andao mandeha makany a dia mandeha manamora ary manaprofo hoe raha misy ny filazanan' zany taiza le toerana dia tsy maintsy ho antsoana manko le bergers zay nandeha nakany dia lazaina hoe bon fa manina ny isany timy zanyty zay zany a ofa maliko azy a mety misy le zavatra voalazanao tsy afaka ny an-dany tena hoe a dia tsy marina tanteraka zany fa efa mitadytsika ny fomba rehetrarehetra izay everiko fa hoe mba hialana amin'izay resaka mandeha zay ankasitranao tompona maly ankahitsiana tanteraka ny fanontaniana izay napetraka ny tanjona mody hoe mahafantatra ny antom-pisina sy ny asany PNGRC ny olom-pirenena ankasitrahana ianareo teo amin'ny PNGRC namaly ny antso mankasitraka nanao ary mankasitraka ny ekipa rehetra ny teknisiana rehetrarehetra izay miara-miasa eto amin'ny rekoro ary mirarosoa amin'ity efitra mahafinaritra izay misy anareo ty a misokatra ho any rehetrarehetra ny BNGRC ary averiko foana tsy manao publicité akory zahay fa asa natao a nanendrena ny tena dia manao zay mba mifanandrify amin'izay fatokisany mpitondra ny tena zay amin'ny zavatra atao mankasitraka toko amin'ny fanasana saotra tompoko izay rahateo no nanasa izay no antsika mamarana ny fandaharana aleo resana ny tialina itya ankasitrany ianao niaraka taminay hatra amin'ny farany a aza adinina fa azontsika ataony manaraka ny fandaharana ao amin'ny pejy facebook record madagasikara veloma tompoko.